Viva 98.8. Bolo panarana ni onja peon ni Viva Radio atrany anao tompoko lasy tompoko vavy amin'izao atoandro ny talata fa 27 ny volana septambra taona 2022 izao tonga eo amin'ny fotoanan'ny fampalalama vaofaharoa eto amin'ity onjam-peotintsika tolorana fiarabana sy omenan'ny firarian-tsoloa ianao ety ampanomboana izany ary asaina avy hatrany ampanajana anaraka ny vaovao vaovao izay niarahana nomana sy irahana manolotra amin'ny namana fetrarakotona soa namantsika tahina andre miafy kosa ny hoetsy amin'ny lafiny teknika Ny akon'ny dian'ireo solotenam-panjakana malagasy avy eo anivon'ny fitondrana tetezamita any ivelany. Io no andeha anombohantsika ny fotoana amin'izao atoandro izao. Tany amin'ny firenena Eropeana tany ny ministra ao anivon'ny governemanta tetezamita fetrarakotona soa, ianao no nitrandraka ny vaovao momba izany. Ao anatin'izay dia ny delegasiona malagasy any ivelany izay tokoa taorianany asa natao izany nanoloana ny fivoriana an-tampo ny firenena mikambana tany New York araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny serasera nisy tokoa izany ny hiraka nandrefan'ny fitondrana tetezamita ny azo any Bruxelles renivohitra eropeana ny ministra ny vola Erajaonarimampianina ny ministra ny raharaham-bahiny Yvette Sila no mitarika ny delegasiona malagasy amin'n'ity diany any Bruxelles ity tanjona ao anatin'ny izao di izao ny fandresen-dahatra ny komisiona eropeana amin'ny famerenana indray ny fanampiana ny Madagasikara akoatr'izay ihany koa isan'ny ladinika avy aty amin'ny hiraka malagasy ny hitondrana indray izany ny fanampiana Madagasikara amin'ny fanatanterahana fifidianana eto amintsika niaona tamin'ireo olona ambony avy eo amin'ny komisiona ny vondrona eropeana ny delegasiona malagasy tamin'izao di sy fionana tany Bruxelles izao fa ratsahivona soavandriamaritafika dia fanampiana mitentina 100,000 €. Eo eo no tokony ho anjaran'ny Madagasikara nanomboka ny taona 2020 ary izany dia mandritry ny 5 taona tafiditra ao anatin'ny Fed na ny Fonds Européen pour le Développement na ny tahiry eropeana momba ny fampandrosoana. Ny fiafaran'ny taona 2020 no notapahany vondrona eropeana ny fanampiana ny Madagasikara izany dia noho ny fitantanana tsimina omby izay nataony ny fitondrana ravalomanana nangatta mpanazavana momba ny fitantanana volam-panjakana ny vondrona eropeana tamin'izany fotoana izany any jona 5 sy 8 arivo kosa dia mbola no amafisy ny Bruxelles ihany izay fanampakeviny amin'ny fampiantonana izany ny fanampiana ny Madagasikara ary izay ny mahazava-dehibe anyity dia ataon'ireo mpikambana ao anatin'ny governementa ny fampiraisana ity any Bruxelles amin'izao fotoana izao amin'izay fandresen-dahatra ny zareo eropeana ny amerenan'izy ireo ny fanampiana any Madagasikara nanomboka teo izany no tsy nahazo vola fanampiana tokony nomenany Madagasikara intsony isika avy amin'ny vondrona eropeana io fanampiana mitentina 100,000 € eo eo io izay ao anatin'ny Fed andihan'ny 50 dia mizara amin'ny asehatr'asa maromaro tahaka ny fanampiana ny fanamboarana fotodrafitrasa sy ny lalana eto amintsika ny fanampiana ny tontolo ny fampandrosoana ny eny ambanivohitra izay mandrafitra ny ampahany betsaka ao anatin'izay fanampiana tokony ho an'ny Madagasikara izay ny fanampiana ihany koa ny kitapom-bolam-panjakana amin'ny fanarenana ny singa mamaritra ny makroekonomia eto amintsika ny mizanam-barotra sy ny famihezana ny sandam-bola ny Madagasikara hoentsika mendalana eto ihany ny mety ho vokatra izay di ataon'ny delegasiona malagasy any Bruxelles izay ao anatin'izay fifampidinihana sy ny fandresen-dahatra ny eropeana amerina indray ny famatsiam-bolana eto amintsika sy anoana Madagasikara eo amin'ny fikarakarana ny fifidianana manaraka ho atao Eo amin'ny tontolon'ny raharahan'ny firenena dia omaly moa nisy ny resaka ny fanaovan'ny tomponandraikitra eo anivon'ny voamera-pirenena maro tena momba fifidianana tamin'ny mpampalala vaovao no taterina teto ny asa izay sahanina izany voamery izany amin'izao fotoana indrindra eo mpiandrasana izay ho fivoahan'ny daty izay hamaritana ny fanatanterahana ny fifidianana ny tondrotra izay tokony iarahan'ny vondrona iraisam-pirenena sy ny firenena
malagasy manao ny tombana eo amin'izay fahafahana amin'ny roso amin'izay fifitianana izay io no nateveniny filohan'ny seni ny maître Ery Kotomanana omaly ary dia no tsy ahivony ihany koa ny tsy tokony anaovana ho zava-maivana na ho fanaovana tsinotsinona ny fitsapa-kevi-bahoaka nentina nankato ny lalam-panorenan'ny repoblika fahaefatra ndeha rahantsika manaraka ny fanampanazavana nentiny filohan'ny voamera-pirenena maletena momba ny fifitianana Ery Kotomanana Ny famaritana ny daty amin'ny fifidianana zany dia araka ilay voalazako teo antsika zany miomana ary manomana ny tetika rehetrarehetra mikasika ny fifidianana fa io zany araka ny voasoratra ao anatin'ny feuille de route a dia iarahana amin'ny communauté internationale zay zavatray a mialohan'izay zavatray a dia miandry alohantsika zany ny évaluation zay tokony ataondry zareo zany a hoe manahoana tsara aloha zany ny cadre électoral zay efa vitatsika hatramin'izao inona ny zavatra mbola tokony hatsaraina dia miara-midinika amin'izay mifandrosoana amin'ny calendrier électoral iarahana amin'zareo zay ny voarakitra ao anatin'ny feuille de route a zay ny siniavan'ny mpanao politika zany ny fanarahana zay voalaza ao anatin'ny feuille de route a sy ny fanarahana zay voalaza ao anatin'ny lalàna mifeny seny izay ihanyny anay zany fa ny ankoatran'izay zany a resaka politika misy zavatra nge efa voalaza ao anatin'ny lalàna mifeny seny zay anjaran'ny be sy ny maro ny tokony hijery an'izay zavatra hoe inona moa zany ny zavatra efa voarakitra ao dia misy ihany koa ny zavatra efa voasosotra ao anatin'ny feuille de route a dia tsy tokony misy ady hevitra be intsony zany a fa ny fanarahana nyreny zavatra rehetrarehetra misy eo reny a no totosaina fa zay mamerimberina fa izahay zany a tsy ao anatin'ny resaka ady seza na ady toerana mihitsy zany fa ny anay adidy aman'andraikitra no mampaheto anay zany raha ohatra ka misy ny raha izay no mampilamina sy izay no mampazava ny lala no anatin'ny fifidianana zany ny fialana eto dia tsy ankisalasalana no ialana eto zany zay tsy manana olana mikasika an'izay zavatra mihitsy zany a na kely akory arany fa le zavatra milamina ihany zany a ary ny zavatra mirindra zay ny zavatra tediafintsika mianakavy angambe zay ngambanle izy rahamelambe évaluation le ny anay zany a izay nge raha ohatra ka vita ny référendum constitutionnel tamin'ny 17 novembre tamin'ny heritaona ary io koa mbararotiko mba ilazaina eto zany hoe oka tsitsontsiniavina koa zany a iny référendum constitutionnel zay natao iny satria oka tsy ho adino a fa vahoaka nalikisa no nanatotosany iny zavatra iny zany a ka oka tsy ho tsinitsiniavina zany iny zavatra zay natao iny zany za zany mba tena manamafy an'izay zavatra zay mihitsy zany resaka politika fa nisy vahoaka be da be zany a nanatotosany iny référendum iny a dia oka kosytsika tsy anome ho tsinitsiniavina daolo le olona ny azakazaka ny lahatra sy nandasabato tamin'ireny fotoany ireny zany lazaina fa tsinitsinony reny zavatra reny ary ny zavatra soritako ihany koa dia ity zany a raha ohatra ny kanisa ny zavatra tsy nety tamin'iny zavatra iny dia tokony nandefa fitoriana tany amin'ny haute cour constitutionnel zany tsy nisy zay fitoriana zay zany a noho izany oka kosa mba tsy atao politika zany a no mbahana eto amin'ny fiainan'ny madagasikara zany a fa mba misy zavatra ihany kosa tokony hijoroantsika ao anatin'ny fahamarinana sy ao anatin'ny famendrehany zay zany a mbararotiko no miteny an'izay zavatra zay a eto anatrehanareo zany ny namana mpanao gazety Eny Kajara Kotomanantsomo tamin'ity marainy ity dia tafahoana tamin'ny filoha nasionalyny KMF Knoe izay fikambanana azo ambara ho soko indrindra amin'ireo mpanaramason'ny fifidianana eto Madagasikara naneo ny fahavononany amin'ny irosony eo amin'ny fahafahany manaramason'ny fifidianana amin'ny rafitra sy ny ambaratonga rehetra ny filohan'ny KMF Knoe na inona endriky ny fifidianana zay iseho amin'nyizao fotoana na ny ho avy hoy ny fampitakam-baovao avy amin'ny mpanao gazety ny Viva fa ity andro ny talata fa 7 ny volana septambra ity tahaka ny isataona fetrara-kotondrasoa no anamariana ihany koa ny andro maneran-tany ho an'ny fizahan-tany isan'ny manamarika sy mankalaza izany andro maneran-tany ho an'ny fizahan-tany izany isaky ny fa 7 ny volana septambra tahaka izao tokoa soava andriamaritafika isika eto Madagasikara samy nanana ny fomba nanamariana izany fotoana izany ny isaparitra nanerana any Madagasikara ny fankalazana ofisialy kosa dia tanterahana any Salo amin'izao fotoana izao ary any antoerana ny ministry ny fizahan-tany sy ny asa tanana
Andriamandavy Rina 7 loa hevitra mandrita izao andro izao ny fizantany sy fifanatonana eo amin'ny kolontsaina arahantsika ny ampahany kabary izay nataon'ny ministra ny fizantany amin'izao fahatsiarovana sy fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fizantany izao. Ny tanjona dia ny isin'ny fifanatonana sy fifankalalana ary ny fanakalozana eo amin'ny kolontsaina samihafa. Izany indrindra no tokony hiarovana sy hanajana izany kolontsaina izany. Ny Code Mondiale du Tourisme dia milaza mazava fa ny politika sy ny raharaha fizahantany dia tokony hanaja sy hiaro mandrakariva ny vakoka ara-javakanto sy arkeolojika ny kolontsaina ary ampidy izany amin'ny taranaka amampara. Koa amin'izao andro eran-tany ho amin'ny fizahantany izao dia misarika ny sainy daholobe ny tenanay ny amin'ny toeran'ny fizahantany, ny lanja ara-tsosialy sy ara-kolontsaina ary ny lanja ara-politika sy ara-ekonomika ho entin'izany sehatra izany. Fotoana ihany tokoa izao soavana maritafika ametrahana fanontaniana ny amin'ny fampandrosoana sy ny anjara toerana izany sehatry ny fizahantany izany eto Madagasikara. Raha ny tarimarika izay avy amin'ny ministera ny fizahantany dia nahitana 77.78 anisan'ireo mpizahantany vahiny tonga teto Madagasikara nanomboka ny volana janoary tamin'ny ity taona ity ka hatramin'ny volana jona, izany hoe fiakarana 15 faingo 4 isanjato raha noharina ny tamin'ny taondasa. Ezaka lehibe no azo lazaina fa vitantsika teo amin'izany sehatra izany. Ny taona 5.5 irery ihany no tena ny ena ny isan'ny mpizahantany ny tonga teto Madagasikara noho ireny olana maro samihafa miseho eto amin'ny firenena ireny tamin'ny telo taona lasa izay, ary nanomboka teo dia nanomboka ny aron-doha ny fizahantany malagasy. Tato anatin'ireo roa taona ireo dia maro no ezaka napetraka Madagasikara insotonana ny vahiny ho avy eto amintsika tamin'ny alalan'ny fampahafantarana Madagasikara eo amin'ny sehatry iraisam-pirenena. Mbola lavitra kosa nefa ny dingana miandry ny rehetra satria ny fizahantany dia kolontsaina sy ny fahaiza-manao isan'ny tokony ahititra ao anatin'ny laharam-pamehana amin'ny fampandrosoana izay sehatry ny fizahantany izay, ohatra ny fanofanana, ny fanomezana fahaizana manokana ireo tanora izay maniry ny hiditra sy hiasa eo amin'izay sehatry ny fizahantany izay eto Madagasikara. Io lafiny io dia tsy mbola ampy ny isan'ny sekoly manofana izany eto amintsika, ary raha misy azy iraisy roa amin'ny ireny ihany no manaraka ny fandaharam-potoana takiny ny filana fa saika manao taofoana avokoa ireny tompon-tsekoly ireny amin'ny ankapobeny. Eo amin'ny vola hoentiny izany fizahantany izany eo amin'ny kitapom-bola mpanjakana dia nitentina 8.88 tapitrisa DTS, izany hoe 8.8 miliara ariary tanoany nanomboka ny volana janoary ka hatramin'ny volana mety amin'n'ity taona ity ny volana hoentiny izany fizahantany izany ho amin'ny kitapom-bola mpanjakana, izany hoe sehatra iray izay mampidi-bola ho an'ny fanjakana malagasy fa indrindra ny vola vahiny ny sehatry ny fizahantany. Ny fanontaniana tsara apetraka ihany koa soavandriamanitarika ary inoana fa ny mpiaino sy ny mpanaraka dia samy amaly izany araka ny fahaizany ny amin'ny hoe hatraiza no fahafahan'ny malagasy mizaha ny Madagasikara manoloana izany rehetra izany satria ny vahiny no hita fa mazoto sy tonga eto amintsika. Tsy hiala lavitra niny faritr'Orombe intsika fa hikisaka kely ao amin'ny faritra Matsehatra ambony ao. Misy ny olana sedrain'ny mponina amin'izao fotoana izao ao Fianaratso ao no tsy fisian'ny solika ao amin'ny Antso Antarobe ao ny namana François izay mpanao gazetin'ny Viva ao Matsehatra ambony ao. Hitondra ihany koa ny tsara ho fantatra manodidina ny fizarana karatany, ary hitondra ny vaovao momba ny fahalasana ny filohan'ny delegasiona manokan'ny faritany tao Fianaratso tao tamin'ny fotoanandro. François, raha marehinay anao dia homenanao ny fitenenana hitonanao ny tsaro fantatra momba izany rehetra izany. Voaray koa ny namana mpanao gazety eo Antananarivo avy ety Fianaratso ny fampitana ny micro aty aminay. Misy tokoa ny vaovao mampalahelo araka sosialy eto tampitanànany Fianaratso, satria dia misy filaharana solika indray eto tampitanàna amin'izao fotoana izao, izany hoe talata 7 Septambra raika ambin'ny folo sy roa arivo ity. Raha fehivina dia ny 7 Septambra raika ambin'ny folo sy roa arivo lasa teo
nefa misy filaharana zany la fanfany teto atapitanàna nanao fanambarana moa ny ministra tompony andraikitra atahorin'izay fa tsy misy ahina ary mbola betsaka ny mpahirytsika ny zavatra nahagaga nefa aherinandro ateorina dia miverina indray zany soa ihany nefa aloha fa mba misy lay tobondasanty atao hoe ambalavola izay eo ataran-dolo ihany a no hany mba afaka namantsy ny vahoaka ny fianaratsoa amin'n'izao fotoana izao ka dia miteraka filaharambe izany raha nanontaniana moa ny tompony andraikitra amin'ireo tobondasanty tsy afaka mizara lasanty ireo dia milaza izy ireo fa mbola tsy tonga ny mpanatitra izany ka tsy maitsy ny andry aloha tsara nefa ny manamarika fa lasa miteraka resabe ary maharatsy laza ny fitondrana ny fizavatra tahaka izao ka tokony ho jerena akaiky mahakasika ny vaovao ny karatany izay aty masatra ambony dia anisan'ireo mponiny misy fiatraika any amin'ny lafi ratsy ny azotany atao any amin'ny tribonaly ny fiainana sosialy izay mitalika ao amin'ny asandahalo sy ny fifamonoana matetika noho izany dia misy ezaka ataon'ny fitondrana mpanjakana kehitriny izay nahitam-bokana izany misy fizarana karatany tao amin'ny kômina ivoamba ao amin'ny distrika ny lalangina ato amin'ny faritra mafiatra ambony tamin'ny alatinay ny enina ambyroapolo septambra raiky ambiny folo sy arivo lasa teo nahatratra fito ambiny folo de zao ny karatany voazara tamin'izany ny fiantso madagasikara ny ico ary ny ministera ny fitondraram-pahefana moa zany no nyfanometanana na avitany zao ezaka lehibe zao tsara ihany koa ny mbola manamarika sy manamafy a fa tena mahafaly ny tantsahampambony aty matiatambony ny ezaka ataon'ny fanjakana ny fanomezana karatany tahaka izao satria dia anisan'ireo mahavaha olana marobe araka nambaran'ny tompony andraikitra ihany koa dia mbola isy ny fizarana karatany a amin'ny volana oktobra izao ary atao amin'ny kômina ambalamaso ao amin'ny distrika ny lalangina ihany no anatanterahana izany ny vaovao farany avy aty matiatambony ny namana mpanao gazety isany sy ny mpiaino ajaina dia vaovao mampalahelo nodimandry tamin'ny alakamisy roa amby roapolo septambra lasa teo tany Antananarivo ny filohan'ny delegasiona manokana teo aloha ny jeneraly Ravelomanga Andrianarivo izay mitonjo tamin'ny taona efatra sy roa arivo ka tamin'ny taona dimy sy roa arivo ny faritanin'ny fianaratsoa izy notendreny Andriamatoa Marika Ravalomanana filoham-pirenena tamin'izany isolo ny PDF Petra Kotoniaina rehefa nanana olana tamin'ny jeneraly Sambieviny india Petra Kotoniaina mahakasika ny resaka omby tany Orombe akoatry ny maha olambony azy eo amin'ny trafibahoaka dia misy tantara efa matorany amin'ny fianaratsoa ny tenany izy no nampisambotra ka nampigadra ray mpianakaviana sy ireny mpianakaviana fito ambin'ny folo tamin'ny raharahany miserahery velovatamonjy tamin'ny taona efatra sy roa arivo ho fanaovam-beloma sy ho fanomezam-boninahitra azy dia tompony andraiky mpanjakana ambony maro no nandehanano veloma farany azy satria dia mariana fa ity talata fito amby roapolo septambra raiky amin'ny folo sy roa arivo ity no hanaovana ny fandevenana izay ny vaovao avaty matiatavony fa dia homena anareo vivahataninarivo ny micro isaorantsika ny namana mpanao gazety ny vivahan'ny fianaratsoa nampita amintsika zay vaovao maromaro tsara ho fantatra izay fa ny isan'ny singanitsika amin'ny ti atoandro ity dia mikasika ilay olana amin'ny famatsiana ny solika any fianaratsoa tsy an'ny fianaratsoa ihany soavandriamaritrafika fa amina renivoaparitany maromaro eto Madagasikara no efa nahenona tao anatin'ny fotoana elaela izao mikasika izay olana eo amin'ny famatsiana ny solika any antoerana izay io zany dia fanontaniana mipetraka ny hoe avy aiza no misy lesoka avy amin'ny ministera zay milaza fa mandeha araky ny tokony ho izy ary mihoatra araky ny tokony ho izy ary ny solika eto Madagasikara sa ve ireo mpamaty solika sy mpandrarany solika eto Madagasikara no miny manao izay tsy fanatanterahana ny asan'izy ireo izay ka mahatonga izay fikorotanana eo amin'ny famatsinany solika amin'ny faritra maromaro eto Madagasikara efa noresahana tamin'ny ministra tompony andraikitra ministra ny solika sy ny arena kibony tany ity raharaha mikasika ny tsy fampin'ny solika na ny tsy fisin'ny solika indraindray any amin'ny renivoaparitany maromaro eto Madagasikara ity kanefa moa de noazavainy tamin'izany fa mandeha ary araky ny tokony ho izy ny famatsiana solika eto amintsika
nanontaniana sy napetraka tamin'ny ministera ihany koa ny resaka mikasika ny fifandraisan'ny ministera sy ireo mpamaty solika sy ny mpandraharahan'ny solika eto Madagasikara. Tsotra ihany koa no navalin'ny ministra tompony raikitra tamin'izany fotoana izany de ny hoe mangalanitra eo amin'ny ministera sy ireo mpandraharahan'ny solika amin'izao fotoana izao. Io no mahatonga ny fanontaniana Soavandrimaritafika hoe aiza ny misy lesoka ary iza ny tokony handraisana fepetra manoloana izay fikorontanana ateraky ny tsy fampiny solika amin'ny toetra amin'ny faritra maromaro sy ny tanàn-dehibe maromaro any amin'ny faritany ireo. Ka andeha hoenontsika ny fanazavana avy amin'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny solika sy ny arena kibontany ity fandraisam-peo ity dia efa nataontsika tamin'ny herinandro lasa izay manazava ny momba io olana manokana atrea ny fianaratsoa amin'ny resaka solika io. Ny tsy fisian'ny solika aloha dia efa azo tsika apetraka tsara mihitsy a fa ampy ny solika eto Madagasikara. Voaingana no tonga ny sambo ary voatery ny sorona ary ny ambony tao Tomasina ahafahana mampiditra an'ireo solika vaovao vao tonga. Tsy any mihitsy zany ny olana fa ny olana indraindray a maro ireo station izay ampidirin-drareo en travaux. Tsy fantatra marina roa tena travaux na ina satria efa misy maharitra elaela ilay izy a tsy ahitana fiovana firy. Ao ny olona izay ny findra asa raha ny any hoe fianaratsoa manokana tsy dia ananako loatra ny tena vaova mikasika an'ilay izy fa za mino fa zavatra temporaire zany. Manome antoka fa ny famatsiana ara-tsolika dia mandeha. Eo amin'izay sehatry ny arena kibontany izay ihany Soavandrimaritafika isan'ny fangatahana sy asa tsy maintsy miandry ny firenena andalam-pandrosoana tahaka ny Madagasikara ny fitantanana araka ny tokony ho izy ny arena ateraky ireny fitrandrahana ny arena kibontany amin'ny firenena ireny. Ny firaisamam-pirenena eo anivon'ny antsoina hoe organisation de la société civile eto Madagasikara tokoa fiatraraky tonony rasoa dia manatanteraka atrikasa nanomboka androany maraina etsy amin'ny espace terre izay andinihan'izy ireo sy ampafantarana ihany koa ny tokony ho anjara ndraikitry ny firaisamam-pirenena eo anoloan'ny endriky ny fitrandrahana ireny arena isantsokajiny ho ankibon'ny tany ireny. Ny tanjona raha ny fanazavana nampitain'ny namana mpanao gazety miatrika izany atrikasa eny amin'ny espace tery zany dia ny ametrahana amin'ny toerany ilay rafitra iray antsoina hoe coalition nationale publier ce que vous payez, izany hoe io rafitra io dia tokony anehoana ny mangarahara ny amin'izay aloha amin'izay tontolo ny arena kibontany izay trandrahana izay. Zareo anivon'ny Catholic Relief Service io no mitondra ny antsoina hoe fanampiana amin'n'ity atrikasa ity eo amin'ny fanoanana ara-bola izany fa ny fikarakarana azy kosa dia iombonina ny rafitra eo amin'ny sehatra maro tahaka ny Transparency International, ny KMF Knoe, ny UNMDH ary ny Solo Gouvernance. Izany rehetra zany dia mba ampanjakana ny mangarahara tokony ho fantatry ny olom-pirenena amin'ny ankapobeny ny endriky ny fiodinana zany raharaha momba ny fitrandrahana ny arena kibontany ao anatiny izany tahaka ny solika moa izany ny entona fandrehitra ary ireo arena kibontany isantsokajiny na ny vatosoa na ny volamena sy ny maro tsy voatanisa any amin'ireo firenena 50 izay azo ambara fa manankarembe amin'izany arena kibontany zany dia hita sotra fiatrarakotondrasoa raha ny fanazavana ny entin'ireo tompona andraikitra tamin'ity androany ity fa saika latsaka lalina ao anatin'ny fahantranany ankamaroan'ny mponina any amin'ireny firenena ireny ary izay indrindra no mahatonga ny firaisamam-pirenena ho sarim-piaro amin'ny tokony ampanjakana izay mangarahara izay eo amin'izany tontolo ny fitrandrahana ny arena ao amin'izay ka dia ametraka sahala amin'ny eto Madagasikara toy ireo firenena 50 hafa ametraka ny rafitra ho amin'izany fiaraha-miombonatoka amin'ny fiarahana manara-maso ny endriky ny fiodinana sy ny fitrandrahana ireny arena kibontany ireny.
Eu am la fel niciul cine cusa ră andresa nasi numarei numali ni anru irasipirnen uamni ifanticatin etia nisi ni ifanam panazavan netendo pandal nasi nipsieta eu am zantutul niteni izan ni ifan pratin izai incarcarai intrarioni vuni avatsa upem izai vunduna ndo panura tasi nipai ni aiteni mantid na izai antunawe anru irasipirnen uamni ifanticatin izai etia nanurtsorita ny Henri Rankson ny amin'ny tokony hoentrika izay fantikateny sy ny toerana misy azy ny rafitra tokony ifampitondrana ary izay mety ifampifezana ao anatin'izany atreto anefa raha ny fanazavany ity mpandalina momba ny teny ity Henri Rankson io dia tsy mbola misy izany eto Madagasikara saingy ezahana ny ametrahana rafitra toy izany ny eo anivon'ny avatra avatsa iompahema ihany izy no mbola misy ny atao hoe sorotsorokevitra nefa iro soon I'm Santore Tegisan. Yaratsika manaraka ny fanampanazavana entin'ny Henri Rankson. Izay indrindra tsy misy izay eo amin'ny avatsa UPM no manana sehatra asa mpianaranay ny namana ifampianaranay mandika tononkalo no mandika asa soratra. Izay mbola tsy misy izany. Inona ny lalaka izorana? Izany mahafantatra ny hoe misy mpianatra taloha anendafy izy hoe niditra any amin'ny sekoly mianatra mandika teny amin'izao fotoana izao. Tsy misy hoa tsy misy tena ahafantarana azy. Sarotra le izy. Samy manana misy ny karama hoe 40,000 francs ve ny takila sa ny le andalana sa ny sisa miankina zany hoe ity zavatra menao aty. Mila manangona tahirikevitra avy ah mila mandeha avy amin'ny tady ny fahasarotany dia amin'iny avolenta avy be leta sarany fa misy hoe tsotsotra de ndrary ny vitany hoe maimaipona karakaraka lay zavatra homena dika mihitsy le izy fa tsy misy tena hoe zao ny matipaika sy raitra. Eo amin'izay resaka fandikateny sy ny momba ny teny izay tafiditra ao anatin'izay fankalazana ny andro maneran-tany ho amin'ny dikateny izay dia tsara marihana ihany fa isika eto Madagasikara isika eto Antananarivo dia manana ny oniversite any Antananarivo manana ny fakulte ny teny aman-tsoratra sy ny siansa ny maha-olona ary manana ihany koa ny sampana miandraikitra ny teny malagasy eny amin'izany oniversite any Antananarivo izany izay manofana ireo mpianatra ho amin'ny fahafehezana ny teny malagasy voalohany indrindra sy ny fifehezana ireo teny vahiny maro avy any ivelany ny olana zahay tsara ho resahana ihany koa ao anatin'izay dika teny izay dia matetika ny mpianatra mivoaka any amin'ireny oniversite sy ny sampana maro samihafa eny amin'ny oniversite ireny no tsy mahita lalakizorana amin'ny fanohizana ny fianarany izy ireo ary atreto aloha zany amin'ny oniversite any Antananarivo dia tsy mbola manana izay sampana manokana manofana amin'ny dikateny izay ary tsy maintsy miainga avy any amin'izany fampianarana fototra amin'ny fahaizana ny aiteny izay no iaingany ny fandikateny rehetra manera antany ary matetika ihany koa soavany batafika dia ny tsy fisinina ny fampafantarana ny asa izay ataon'ireo mpampianatra mpikaroka ny amin'ny oniversite no isan'ny lesoka lehibe amin'izay dikateny sy ny fanofanana ho matianina ny dikateny eto Madagasikara izay misy ireo mpampianatra izay manana ny diplôma araka ny fenitra takiana iraisam-pirenena eto Madagasikara manana manam-pahaizana maro eo amin'izay lafiny aiteny izay na ny linguistika isika eto Madagasikara saingy ireo lafi ny fanofanana mba hiatrika asa ireo no tena hita fa lesoka amin'izay fampianarana eto Madagasikara izay. T
tonga eo amin'ny fotoana hamantarana ireo vavao avy any ivelany sika fetrarakondrasoa. Ny any Arabia Saoudita soavy andray maritafika no isan'ny nanaitra ny maro tamin'ny ity androany ity. Ny maromarina kokoa zany omaly no nanao fanambarana goavana ny mpanjaka Abdallah any Arabia Saoudita, fa manomboka amin'ny taona 1520 dia afaka hifidy tahaka ny lehilahy ny vehivavy any amin'izany firenena arabo izany. Izao fanapa-kevitra izao dia noraisina rehefa avy niaona sy nitapahana tamin'ireo mpitondra fivavahana ireo olobe mpanapaka eo amin'ny fiarahamonina saodiana ny mpanjaka Abdallah. Fanapa-kevitra izay raisin'ireo fikambanam-behivavy maro fandresena taorianany ady sy nitolona nataon'izy ireo amin'ny fitakina ny zon'ny vehivavy tao anatin'ny taona maro. Na izany zany efa mbola maro ny asa miandry ireny fikambanam-behivavy ireny any Arabia Saoudita, satria tsy mbola afaka ny mitondra fiara, tsy mbola afaka ny miasa ny vehivavy any an-toerana. Ireo firenena tandrefana dia nidery izao fanapa-kevitry ny mpanjaka Abdallah izao ho an'ny mpanarabava kosa. Betsaka no mihevitra fa nohon'ny tahotry ny mety hitaran'ny korontana avy tany amin'ireo firenena arabo hafa izay manodidina ny Arabia Saoudita no nahatonga ny mpanjaka Abdallah nandray ity fepetra ity mba hierovany miloha ny mety isiny izay korontana sy fitakina ny demokrasia any Arabia Saoudita izay. Na izany na tsy izany dia mbola isan'ireo firenena taraiky indrindra amin'ny fampanjakana ny zon'ny vehivavy ny firenena saoudiana. Dia iny vavao iny ihany koa tompo lasy tompoko vavy no mamarana ny fotoanantsika tamin'ity atoandro ity. Ankasitrahana ianao mpiaino nanaraka izany hatramin'ny farany, ankasitrahana soavandray maritafika tahinandray miafy niarana nolotra ny vavao tamin'n'ity atoandro ity. Aza donoiny amin'ny telo ora ny vavao tselatra eto amin'ny onjam-peo viva eny tsefatsefany eny, miditra eo ihany ny mpanao gazety arakaraky ny vavao azo ambara amintsika rehetra. Mametraka ny marapesaka tompo lasy tompoko vavy.